Mitoy ny logité ary tapany faharoa manomboka eto ary dia tsara fara no miaraka amintsika eto manao any ianao. Manao rizataina miarahaba batsika rehetra tompoko salama ve. Iresaka portraitsika rehefa avy eo fa zao aloha miteniteny foana. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Dia amin'ny fomba ofisialy zany aloha nilazana amintsika rehetra fa ny tenanay a dia tsy resaka mikasika baolina kitra intsony raha mandrapatapitra ty mondial ty ny antony a zay ekipa alainay a dia tena tsy mamely daholo tsy alainay izy a maharesy alainay izy a dia resy a dia tsy akatsony zay fa dia arbitre angamba zao no alainay a amin'ty amin'ny takarivo a nina fa ny arbitre mety tsara milalao izy zany dia rangah anankiray ohatra ny somary efa zokonjokony a mitovy amin'ny Mr Bean zay raha mbola zay koa mbola tsy tafiditra eo a dia tsy resaka baolina tsy mihitsy fa alohanay miresaka fampandrosoana amin'ny commune satria vao resaka teo zany teo zao mipentrana ny lakamisy ny Fianarivo mieritry atosika avy eo tany Manombo sy ny karazany raha tianao ny commune misy anao hanana fampandrosoana dia ty any ro secret voalohany mandohetra ny ponina ao aminy misy karazany roa ny hetra hitanao le etranao amin'ny mampandrarahanao mpivarotra mpitatitra sy ny karazany reny reny hetra reny a makany amin'ny fanjakana foibe reny antoavana ny karama ny fonctionnaire mampianatra ny zanakitsika mitsabo atsika any amin'ny hôpitaly sy ny karazany anamboarana lalana sy ny karazany fa ny etra tany a sy ny etra trano a dia ireo a mijanona ao amin'ny commune zato isan-jato dia ireo nanaovan'ny commune fototra afitrasa dia raha fa tsy mandohetra zany tsika menakavy a dia aza manantena mihitsy hoe izy fampandrosoana na izy fototra afitrasa ovaingana ho hitanao eo na izany izy anefany a rehefa tsy ampy zay a dia zao zany zao a ho avy ny lalàna vaovao a fa mahazo mifampiresaka mivantana amin'ny mpamatsy vola na ny mpiara-miasa mpiara-miombonantoka amin'ny commune tia nefa problème amin'le mpiara-miombonantoka reny le hoe ONG vahiny sy ny karazany tena be dehibe izy reny na be dehibe ny te hanampy fa izao ry zareo reny a tsy mety miara-miasa amin'ny commune tsy tiany ny antony tsy hitiavany azy dia zao be ny tanàna mifampiresaka aminao le be ny tanàna manana couleur politique le ONG manome an'le famatsim-bola ho an'le vahoaka rehetrarehetra vita ny asa akaiky amin'ny fifidianana lasa be ny tanàna manao hoe zay ny nanao an'io dia lasa atao fitaovana any amin'ny propagandy alany azo amin'ny fifidianana manaraka zany izy dia izay a problème anankiray amin'ireo mpamatsy vola ireo mahatonga an' zareo a tsy tia miara-miasa amin'ny commune matetika dia tia koa nefa problème amin'ny zareo raha miara-miasa aminao indray izy dia matetika ohatra hoe zay mangataka rano fisotro madio amin'le tanàna omeny le rano fisotro madio fa ny fipetra dia zao izy no mametraka ny rafitra rehetrarehetra tsy maintsy manao an'izao nareo dia tsy maintsy manao an'izao nareo dia tsy maintsy manao an'ity nareo dia tsy maintsy manao an'ity reo fipetra takin'ireo nefa rangaty tsy mifanaraka amin'le toetany tsy mifanaraka amin'ny fomba mampanao an'le olona ohatra hoe marina tsy mbola mampiasa lavapringa le olona amin'le tanàna marina zany tokony mampiasa lavapringa rehefa tonga ihany rano fisotro madio fa zany tsy vita vetivety nge dinazy union ny ilainy dia rehefa ohatra ka tsy hanao an'izay le any dia tsy azo zany lefa matsina rano fisotro madio dia taraikeo fa efa miresaka lakamisy Fianarivo antsika dia toy izao kely eny amin'ny lakamisy ny Fianarivo misy phénomène be anankiray hitanay a tamin'ny 26 juin alina avy any Antsirabe zay a dia nody amin'ny 1 alina tonga iny arty efa mangy efa tapitra fa izy reto olona reto mitaingina kalesy daholo tomphitanao le hazo lavalava kely misy vidinana ireo croisement votovorona makaty Fianarivo andehan'olona be dehibe avy eo indray croisement votovorona milatsaka makareny Jovena fivarotana Santseri andehan'olona be dehibe vizivizy eo miaka midinao dia avy eo koa ary amin'le ambony arina misy tanàna kely zay aloha milatsaka maka mandrapato ary amin'le Ambotsary olona be dehibe tanora ray aman-dreny ramatoa sy pakety mitaingina kalesa daholo ny olona rehetrarehetra ary
ary magaga asiany zareo jiro le izy dia mifantaniko zany dia hoe zay solony arena efa fomba inelaka misy fa io sa hoe isaka ny zomalina ve dia misy an'io fa tena mba tiako fantatra mihitsy zay raha ohatra ka mba mahiny vavoanareo dia mba ilazao zay fa mba tia akasary zay dia hoentina eto amin'ny régie eto mba ho aseho ny olona fa tena mahavariana mila tsy hitanao ny lalana ale fa dia ny ray aman-dreny sy ny zanaka miaraka mitaingina ny mpivady miaraka mitaingina am'raika ambe folo alina zany resako anao zany efa tsy dia misy fiara mivezivezy kanefa nyzany azy zay fiara mandeha dia tena sairana dia sairana fa tsy maninona fa tena nahavariana mihitsy iza ny tompony hevitra ary isaky ny 26 juin vela izy sa fanaonareo isaky ny farany herinandro malina tokoa tsy mandohetry rao be ny tanàna malina tokoa zay fa dia afaka manoratra aty aminay na any amin'ny tsarafara zany raha misy nao amin'ny logité page Facebook ihany koa na miantso aty raha ohatra ka misy vaovao mahakasika an'izay fa malina zay entina amintsika eto ny sary raha ohatra ka misy afaka mitondra ny vaovao toizantsika amin'ny portrait ndao ary Céleste izay no anaranyity olona ho resantsika ao anatin'ny portrait androany ity izy dia atao hoe fantatra amin'ny fivarotana mofo akondro 7 taona monja izy dia efa nanomboka an'izay fivarotana mofo akondro izay 20 taona teoriana lasa antom-pivelonany tanteraka izany ary efa fantadaza izy eo amin'ny manodidina sy aty amin'ny tanàna nitafatafa tamindrindra Sonia Andrenirina sy Anjara Kotondrainy mitondra ny tantarany. Taratasy amin'ny peta-drindrina toa mianiany nefa misy zavatra tsy nampitaina toy ireto santionany vitsivitsy ireto no isan'ny nampalaza ny Céleste sy ny mofo akondro beany. Ireto avy ny tombotsoa azo avy amin'ny mofo akondro beany Céleste: lipida, glucide, brotide. Raha 2 alina mitambatra ny volanao dia milazay iray andro mialoha Céleste ihany. Yura sy andro volana sy ny taona dia misosa maro amintsika no mety efa nandre izany mofo akondro beany Céleste izany ho an'ny androany ary dia ny momba azy indrindra no entina amintsika ato anatin'ny portrait. Izy no Céleste aminy Randriana Arivony Célestin kosa no tena anarany. Vao 7 taona monja Céleste dia efa nivarotra mofo teto. Tonga na ivarotra mofo be ohatrany tsy fantatra fa ohatrany tonga ho azy le izy dia ohatrany nanandrakandana fotsiny hoe ivarotra mofo ohatr'izany dia ohatrany nety le izy dia tonga dia raikitra tsisy ray aman-dreny mivarotra fa ohatrany hoe nalefa hiasa taty Antananarivo fotsiny dia sendra tafatsiropaka taty anaty mofo akondro dia raikitra rehetra. Efa 10 taona Céleste ankehitriny ary mbola eto ihany. Fiara fitadiavana izay no fiantsony ity trano azo fivarotana ity. Tamin'izany teto dia teto nisy anao no varotra sa tany toerana? Manodidina teto efa niovy telo ako. Tetsy amin'ny sisiny tetsy amin'ny voalohany dia tato amin'ny rindrina tato amin'ny faharoa dia teto amin'izay vao tena nanangana ty fiara mifanekeny ity. Akondro 30 kilao, lafarinina 40 kilao, menaka 7 litatra ary saribao 4,000 ariary isan'andro no lanin'ny Céleste. Tanam-piandohana dia 50 ariary no namarotany Céleste ireo mofony, niakatra 100 ariary izany ary lasa 200 ariary ankehitriny. Tsy mivarotra tontolo andro izy fa misy lera noho ny antony manokana. Ny maraina amin'ny folo ka hatramin'ny ray dia amin'ny 4 ka hatramin'ny 7.
misy antony manokana satria lasa misy manao mofo sakay anankiroa ambadika ao dia zareo manomboka amin'ny enina dia mena alefa aloha kely zany zareo e dia satria zareo varotra zato dia rehefa tonga ny lera dia efa tsy haiko izay atao zareo indray raikitra indray eto dia tsy misy tafajanona anaty vitrina avokoa izay mofo voaendy satria tsy tapaka mifanesy ireo mpividy izy ihany no misahana ny asa rehetra izany hoe sady manendy ny mofo no mivarotra za rery ihany no manao an'ity ka mbola vao mitady hotesy fa raha mahita dia asiana hotesy misy fotoana tsy maninona izay te hangalatra eo ko akondro regny mety hangalarona ena ohatra izany e fa hatramin'izay aloha dia mifampatoky izay sy ny client dia tsisy mangalatra raha mihitsy fa indraindray misy olona lasany dia miverina moramora izy hoe adino ilay ohatra izao fa tsy hitadidiko mihitsy dia miverina izy taratasy mipeta-drindrina izay naparitaky ny olona tamin'ny Facebook moa no tena nahalalan'ny olona ny selesy araky ny efa natsidikitsika tany ampiandohana teo hatramin'izao rehefa misy afatra tiany ampitaina dia manoratra afisy kely foany selesy indraindray fotsiny no misy hoe miala kely rehefa ianko hoe valabalaka satria tsisy mpanolo mihitsy dia iny ihany tsy hita kely dia mametraka afisy ihany hoe lasa ny ananina e kely dia niady selesy teo amin'ny fiainana noho izy tsy afaka nanohy ny fianarany na teo aza nefa izany dia nambarany fa ampy ary mahavelona tsara ny ankohonany ny vola azony amin'ny fivarotana mofo izay lasa antom-pivelomany mihitsy moa ankehitriny ankoatra ny mofo akondro dia mivarotra mofo anana sy sambosa ihany koa izy sabotsy lady somary mandeha mamboly akondro tady toerana dia mamboly akondro ohatra izany efa tsy te hividy akondro tsony any raha andro afatra kely ho amin'ny mpijery zany totombarim-bazia amin'ny fiainana dia izay tsy mitoto tsy mihinana efa marobe ireo zavatra tafatsangany selesy teo amin'ny fiainany tamin'ity fivarotana mofo ity anisan'izany nahavitanina nangana ny trano fonenany tena mahery raha selesy ary niverika selesy hoe vehivavy iny sely atao sely manko izy rehefa lehilahy fa selesy izy vehivavy be dia be tsika menakavy manao asa ohatra ny selesy any amin'ny toerana misy atsika any fa ity mafatra matoa selesy ohatra izao dia tsy miova fa mitsara aza fomba fiasany ohatra zany zao madio ny akondro entiny matetika manko mofo akondro ny olona le tapatapaka eny amin'ny fanotriana akondro reny lefa lolo reny no alainy dia reny tsisy mahita fa ny selesy tsy zany ny menaka ampiasain'ny selesy koa zany zao dia tsara mbola tsisy olona marary fa raha misy olona marary tsy lany ohatra ny reny mofo akondro ny selesy zay zany tokony anaitra atsika rehetrarehetra hoe zay ataonao dia ataovy tsara fa tadiavin'ny olona foana ary ianao arany tsy maharaka dia jereo vision an'le zao zany izy dia efa mieritrrehetra mijery tany sahady fa amboly akondro koa ary ny akondro ao anatin'izany rehetrarehetra zany tsika tsirairay avy tokony hihinana akondro roa isan'andro fa tena mahatsara ny fo indrindraindrindra amin'izao fiainana kotrakoatran'izao ny akondro ie mirarisoa azy sika ary dia mirarisoa an'ireo tanora mety hoe ohatra ihany ino an'izay maniry hivarotra ihany koa fa tsy alalavitra izay akondro izay ny hoy ianao Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Mofo akondro iny zany any selesy izay no tena hoe atao hoe fomba fihinana sy fivarotany an'izay akondro izay fa fanontaniana mahakasika an'izay indrindra no nentina teny an-dalambe teny. Raha ny eritreritra ao dia azo anaovana inona avy ny akondro? Azo anaovana jus, dia anaovana confiture, dia mofo akondro. Dessert dia atao parfum na glace ohatran'izany. Yaourt. Azo anaovana zavatra be, anaovana mofo akondro ohatran'izany dia azo andrahoana le voasana izy dia azo andrahoana dia misy le akondro aty amintsika ireny
voasana izy zao dia te atao ohatran'ireny amin'ny ovy ireny ohatran'ny ovy atao rondelle dia endasina izy tsara sady azo atao loaka no azo hohanina amin'izao azo atao goûter amin'izao. Afaka anaovana fintsa izy dia afaka anaovana lakoly, afaka anaovana koba ravina. Fanaovana confiture, chips, fanaovana milkshake. Azo hohanina aloha voalohany indrindra ny akondro dia azo ampiasaina amin'ny produit de beauté zao atao ohatran'ny karazana masaka na afangaro amin'ny produit hafa amin'ny produit végétal hafa. Ny akondro aloha tsy maintsy hohanina aloha voalohany dia faharoa izy azo anaovana fanafody dia fahatelo izy anaovana mofo akondro sisy ary izy koa mahasalama. Afaka zavaina kely ve le hoe izy azo anaovana fanafody? Azo anaovana izy satria inona moa le any ambanivohitra aloha no mahay azy fa ny le Antananarivo tsy dia mahay azy. Fanafody kibo akondro dia asiana chocolat amin'izao andro makatsika izao manko be mbarary kibo dia misy fangaro fa tsy tadidiko le izy dia mijanona le arety kibo. Ny akondro aloha dia tsy fihinana ny akondro raha vao tsy mafana ny arivariva manomboka amin'ny efatra sy ny nofakondro le akondro tenle ramosety le atao dikibo iny miaraka amin'ny chocolat iny atony le akondro dia le izy mama iny no hohanina dia iny zany mampihena le fivalanana ao anatin'le akondro fa be deabe iny azo atao amin'ny akondro ka be deabe lakoly fametahana afisan'ireny fampisehoany ireny petraka tsara mihitsy tsisy manindaka mihitsy fa mahafinaritra amin'ny akondro koa dia zao mandava taona dia misy foana ny akondro hafa ny voasary ny fotoana ny zavoka zao hoe fotoana ny mananasy zao efa ny akondro tompoka mandava taona gady iny faritra tsy nanana iny mpamatsitsika amin'ny akondro any tsara tanàna be faritra betsiboka misy akondro tena tsara be tena tonga aty Nosy be aty entina camion iny amin'ny faritry vatovavy vinany iny anto iny tena misy ny akondro dia manana akondro be deabe tsika eto misy ny zanzibar misy ny akondro ny nazoreto mavokely misy ny akondro ranjali sy ny karazana zany fa mampimoa dia zao tsika rehefa mividy akondro ny akondro tsara amintsika ary tena tsara dia lehibe taparasy reny fa ny vazary efa tonga eto tsy tiany reny miazy zatra n'le akondro avaria le madiobe le avaria Guadeloupe sy le avaria anina moa le Guyane sy ny karazan'ireny le saromana dia tsisy taiparasy mihitsy n'le izy kanefa ny tsy dia mamy reny fa le misy taiparasy ihany tena tsara. Ny akondro koa raha tsy diso misy karazany amin'le nanotanisa karazany teo misy karazany hoe tsy azo hanina mata fa tsy maintsy nandrahoana na atao mofo raiky reny hitantsika ireny dia mino fa marina avokoa reny voaton'ny olona teo reny samy mahafantatra hafa ihany koa ngamitsika sy ny voaton'ny misy koa tsy voatery hoe masaka le hoan'ny foana fa misy le atono any mazagatsika zao any mayoty any Comore dia atono mihitsy ny akondro solona vary dia endasina dia asiana sira dia iny ny hoanina miaraka amin'ny hena fa ny atsika moa dia tsy mahalala fa tsy hoe le mamy ihany fa zany mihinana ny olona ny akondro. Dia mino isika fa dia desera akondro raha misakafo moa dia efa mirary atsika rehetra azo tomana fa iresaka vaovao hafa kely indray. Tsara le stylo tsara ny paoziny ary misy karazany maro. Lexi vao mandray ianao dia tia. Alika anankiray izay tao anatin'ny Guinness anisan'ny voalaza fa alika ratsy tarehy indrindra ity ho resantsika ity satria dia notimandry androany ity alika ity. Telerinandro taty aorianany fifidianana azy ho alika ratsy indrindra maneran-tany dia maty Zaza, alika bulldog vavy izay 7 taona. Ny tompony ity alika ity no nilaza izany vaovao izany tamin'ireo hainao manjery Amerikanina omaly any Anoka, Minnesota izy ireo no mipetraka. Malahelo mafy araka izany ny tompony izay Megan Brenard raha ny vahiny tao amin'ny fahitalavitra CNN tany an-toerana. Hatramin'izao dia tsy mbola mino ihany hoe lasy ity alika ity, tsy mbola ampy akory ny fotoana ny arahanay indrindra taorian'izy nahazo ilay amboara ho alika ratsy indrindra maneran-tany.
tsy aivina fa ny fahatelo amby 20 ny volana jona lasa teo no nahazony ity alika vavy ity ny amboara amin'ny mahalika ratsy indrindra azy eran-tany. Nambarany tompony fa tena ratsy izy raha olona hafa no mijery fa saingy amin'ny tompony dia tsara foana ny alikany. Ny anaran'ny alika ihany koa dia nalaina avy amin'ny mpanakanto malaza Saza Gabor. Tsy aivina trano fa mitetina 50,000 dolara moa no azon'ny tompony ny alika tamin'ny nazahoana voalohany tamin'ilay fifaninanana. Izay fifaninanana hafa mihitsy moa zany ilay nazahoana ilay alika an'izay ara-tsy tarehy izay fa tsy ny Guinness tsy akory ahitsikely izay voalazako teo izay. Toetry ny andro mbola ao anatin'ny vanim-potoanan'ny ririnina ihany isika indrindra ireo faritra avoatany fa na izany azy ho an'ny faritra ny avaratra izao dia somary sy ny orana ny asava manomboka maraina ary mandraparivin'ny andro orana amin'ny tsy tapitapy fa tsy tokony orambe akory ny miandry anareo any amin'iny faritra iny maripana 20 hatramin'ny 30 degré celsius ny any amin'ny faritany Mahajanga kosa araka ireo hitantsika ireo dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro tsy tokony hisy ny orana ary ny maripana dia azo atao hoe ambony mafana ho anareo ny amin'iny faritra iny 2 ny mafana indrindra amin'iny faritra rehetra iny any amin'ny faritra Nalanjorofo Antsinanana ary Aloatra Mangoro kosa araka ireo hitantsika ireo ny any amin'ny Moritsiraka dia mafampana ihany Aloatra Mangoro kosa 10 degré celsius ny maripana ambany indrindra azo atao hoe mangatsiaka ihany koa io zany ny eto afovoantany izay misy ny mangatsiaka indrindra ngamba ao anatin'izao ririnina izao dia ny Vakinakaratra izay 7 degré celsius ho an'ny Rampitso ny Analamanga kosa 5 ary ny hafa izay efa mihoatra ny 10 ihany na izany aza dia ao anatin'ny ririnina isika ny faritany Fianarantsoa no hitantsika manaraka nisan'ny misy ihany koa ny teo amin'ny faritany Fianarantsoa izay noresana teo dia misy ny maripana atao hoe antonontonony ihany nefa misy ihany koa ny mangatsiaka indrindra toany ihany amoron'ny mania izay 10 degré celsius ny Atsimo Antsinanana kosa no hanisy orana amin'ny tsy tapitapo an'ny Rampitso izany hoe raha fezina dia faritra roa mety sorana ho an'ny Rampitso manerana nosy ary ny faran'ireo hitantsika ireo ny anosy izay mety sy orana ny vamaraina ny faritra hafa kosa ifandimby ny rahona sy ny masoandro ary ny maripana 12 ny mangatsiaka indrindra izay any amin'ny faritra Androy. Izay ny toetry ny andro asa mbola misy oresana resaka alika kely tsy arotro ohatra rehefa natolotsika nalefatsika teto amin'ny JT teto ihany any amin'ny faritra any amin'ny faritany any amin'ny firenena hafa mora olona dia misy olona misafidy mihitsy hoe za tsy tiraka fa dia alika no tezako dia manam-bola be dia misy hoe alika mandova trano fandraisantsika teto kosa dia misy an'le hoe fandraisantsika koa le hoe maty solina alika iny dia raha manam-bola le tompony dia entina makany Corée du Sud raha tsy diso izay dia clonena izy dia mahavoaka mahavita alika mitovy amin'iny amin'izay zavatra zay dia ampieritreritantsika fotsiny mandeha ny teknôlôjia moderne sola tompoky miaraka taminay tamin'ny ty tolakandro ty ariva ity dia ara-pitsolay manay tamin'ny ilay zay titsika veloma tapoka
Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantso manolotra anao ny Logité. Spaghetti Primo, vita amin'ny vary mazava voafantina sady vaovao tsara no tsy mora. Spaghetti Primo nanolotra anao teo ny Logité. Paperline, le choix de votre succès. Mirana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, jery Logité. Sparkle vaovao, mira ndava ny ankohonana. Total vous a présenté le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Chic de Fabiola, la référence de la mode africaine, Nanulchano Teo, le JT.